Ao anatin'ny fiomanana amin'ny fifidianana izay dia nisy androany ny atrikasa fiofanana izay notanterahan'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny Cenit foibe miaraka amin'ny OIF. Volana vao avy sy tsiry rakotarisao hatrany. Raha samba ny ho antsika malagasy ny ampiaraka fifidianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka miaraka, efa nanana traikefa amin'izany kosa ny Repoblika Demokratika ny Kongo ny taona 1950 sy ny taona 1950. Nampitainy Kornainaga, sekretera mpanatanteraka ny vomera misana amin'ny fifidianana tany Kongo RDC teto, ny traikefa an'izy ireo tamin'ny fanomanana ny fifidianana amin'ity firenena ity. RDC Kongo izay anisan'ny firenena goavana ao afovoan'ny Afrika ahitana mponina manodidina ny 570 tapitrisa ary ny 230 tapitrisa amin'ireo dia mpifidy avokoa. Un spécimen de vite de vote. Un vite de vote qui a, dans une circonscription électorale, le spécimen à 1575 candidats et le député à lui-même à 53 ans. Ce qui était en observation en RDC, en tout cas, j'ai amené un spécimen de critères. Et à côté de ça, il fallait justement combiner cette législative, il fallait combiner à cela le. Comment dirais-je? Il fallait combiner à l'élection présidentielle, qui plus ou moins. Puis avec un bulletin beaucoup plus réduit parce qu'avec un nombre de réduits. Raha ny nambaran'ity tompon'andraikitra avy amin'ny vomera misana amin'ny fifidianana tao Kongo RDC ity dia nambarany fa sarotra ny asantanterahana tany amin'ity firenena ity. Telo arivo dimy alina ny propifidianana ny taona 1950 ary niakatra 5 arivo sy 9 alina izany ny taona 1950 kanefa tsy nanana fotodrafitra safiry nampiasaina ho an'ny fifidianana izy ireo. Ankoatra io dia maro dia maro ny kandida nifaninana tamin'ny fifidianana raha teo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka fotsiny dia nahatratra 5700 sy iray alina amin'ny taona 1950 ary tsy latsaky ny arivo ny kandida ao anatin'ny faripifidianana iray ary misy mihitsy ara nahitana kandida hatrany amin'ny 5700 sy 5700 sy arivo ary bulletin tokana miendrika boky nahitana 350 pejy no nampiasaina tao anatin'io fifidianana io. Ny rary ity tompon'andraikitra ity ny ahavitan'ny Madagasikara fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka miaraka ny 20 desambra ho avy izao ary nilaza i Kongo RDC fa vonona mpitandraikefa ny amin'ny Malagasy amin'ny lafiny fanomanana rehetra.